Dia fa'ny miarabanareo rehetra indray tonga somasara eto amin'ny chaîne androany. Androany a dia hafa kely indray a ny fampianarana atolotro anareo satria fampianarana atao volo. Fomba fikarakarana volo a raha ohatra ka mbola mando le izy. Dia fantako fa be dia be nareo any Madagasikara ity mankany amin'ny salon mamboatra volo, izany hoe tsy manasa volo any an-trano. Fa ity izany ho an'ny olona izay tia mikarakara ny volony any an-trano a. Dia ity izany zarako anareo hoe inona no ataoko a mba hikarakarako ny voloko. Izany hoe tsy voatery ho tiana raha anareo fa ny experiensako a sy ny zavatra ataoko izany hikarakarako ny voloko a no atolotro anareo. Ny voloko maniry haingana be mihitsy dia tsy haiko hoe mety hoe zavatra ataoko ve no mampaniry azy haingana sa ny zavatra hohaniko a sa efa héréditaire le izy a fa izay koa izany a bonus dia ndao avy hatrany are. Ok, dia ny anomboantsika anazy angambany a dia ny fanasana ny volo izany a na fanasana volo ao amin'ny douche izany. Dia rehefa mandro izany mazava ho azy dia ny anahy izany shampoing ampiasaiko anakiroa karazany roany ato fa mariako eto fa misolosolo shampoing foana ary tena ilaina mihitsy izay misolosolo shampoing izay satria ohatrany produit rehetra ihany raha ohatra ka hoe produit iray foana no ampiasainao a dia lasa immune amin'iny a immune lasa zatra an'iny izany a ilay volonao na ilay tarehanao na ny vatanao ny hoditrao dia rehefa produit iray foana izany ampiasaina dia lasa zatra an'iny a dia raha vao mivadika produit hafa dia lasa misy réaction na lasa tsy mandray an'ilay izy tsara na ohatran'izany izany. Dia izay ihany koa no antony anoloko ny shampoingako. Shampoing voalohany asehoko anareo a dia ity shampoing amin'ny bazina huile d'olive izany a, izany hoe formula huile d'olive ilay izy a. Dia misy vitamina E ihany koa. Tena tsara dia tsara mihitsy ity shampoing ity a sady mora amin'ny grande surface amin'ny toerana etnika ilay espace etnika no misy anazy. Dia ity izany a no ampiasaiko. Tia tsisy sulfate, no sulfate, no parabene. Tena tsara be mihitsy izay a ho an'ny volo satria matetika ny shampoing misy sulfate. Dia ity ora izany ho an'ny frizzy prone hair dia izay mihitsyzany ny voloko a mora frize be mihitsy ny voloko a dia tena izay ny tena tsara amity. Dia ny faharoa manarak'izay a dia ity clarifying shampoo ity. Clarifying shampoo a raha ohatra ka hoe mampiasa zavatra produit be dia be anao amin'ny volonao a dia rehefa sasana ilay izy a dia clarifying shampoo no mila ampiasaina, izany hoe ny clarifying shampoo iny a clarifier manazava n'la hodidohanao izany a manala an'ilay produit rehetra izay excès izany hoe produit rehetra izay betsaka loatra nampiasainao a dia manala an'iny tsaratsara izany hoe manadio kokoa izany e clarifying shampoo. Tsy voatery soavy no ampiasainao satria soavy ity a fa rehefa clarifying shampoo izany a dia mety ao. Dia ny après shampoing na ny conditioner ny ampiasaiko amin'izao dia avy amin'ny herbal essences dia tia ny smooth collection ho an'ny izany hoe mampalisy ny mampatsotra ny volonao izany mahatsotra volonao kokoa dia eny e ty izy izany ohatra izao izany a ny packaging an'ilay izy a dia manitra dia manitra tokoa izy ity a tena tiako be mihitsy ny fofony dia fused blend of rose hips vitamin e and jojoba extract jereo ihany eto ambany eto fa eo nasiako ny translation amin'ny teny français izany fa ohatra izao izany a ny packaging dia mety hitanareo ihany le teny frantsay a sahala amin'izao. Ok, dia asehoko anareo amin'izay izany tsy hoe asehoko moa izany fa atondroko anareo hoe ohatra ny ahoana no fa fanasako ny lohako amin'ny douche. Tiako mariana eto fa rehefa manasa loha dia tsy mila savoritana be ilay volo satria rehefa savoritana be ilay volo ahetsiketsika be ohatra izao a dia lasa mifaringotra ilay izy. Dia rehefa mifaringotra ilay izy a dia rehefa gogona amin'izay avy eo a dia lasa miongotra ny volonao. Dia nefa ny volo tena fragile be, tena malemy dia malemy be mihitsy ny volo a rehefa mando. Ok, dia asehoko anareo izany ohatra hoana fanasako ny voloko. Tsy maintsy mitodika aty aloha fa mialatsiny. Dia avato izany a no atao hoe avany ny rano izany dia tsy manatrika ny rano mazava ho azy. Dia lemana aloha ilay volo a rehefa lena daholo lohanao sy ilay volo a dia alainao ny shampoing. Dia alainao ny shampoing atao amin'ny tanana dia ahositra amin'ny lohanao rehetra, lohanao eto a, ito lohanao rehetra ito a
dia ny ato ambany ny lohanao eto, izany hoe ny lohanao rehetra izany e, lohanao iray manontolo izany a asiana shampoing. Dia rehefa rehefa sasana amin'izay ilay loha dia alaina ohatra izao ny loha, dia alaina ohatra izao amin'izay ny tanana dia ampidirina any anaty loha any a, dia atao boribory ohatra izao ilay nilazaiko teo hoe fisavoritana, ilay savoritana be ohatra izao ilay volo, tsy atao an'izay tompoko ilay izy fa atao anaty loha any a, dia atao ohatran'izao a, manohitrany hoe manao massage ny lohanao ianao. Dia fadio ihany koa ny mampiasa ny hoho fa ny ito tanana ito izany a no atao manao ohatran'izao, azonareo? Satria ny hoho a lasa maika mi-irrité, maika manakotaba an'ilay hodidohanao iny a, dia maika mamoaka menaka be ny hodidohanao a raha vao mampiasa hoho ianao. Fa ity tanana ity izany ampiasaina ohatran'izao, ohatran'ilay efa mandehandeha eny amin'ny salon ianareo e, ohatr'izay mihitsy ny ataony. Dia be diso kely izy raha vao mampiasa hoho fa tsy azo ampiasaina hoho e ny lohako a. Ok, dia izay izany ny shampoing a. Dia rehefa vita izay tsy fadio mihitsy ny asa manisy shampoing ity volo ity fa ny hodidoha ihany a no mila asiana shampoing manasa an'azy. Dia rehefa vita izay a dia ny après shampoing na ny conditioner amin'izay izany ampiasaina. Dia ity indray alaina indray ilay izy a rehefa voarinitra tsara izany ny loha efa tsy shampoing intsony a, dia alaina amin'izay ity dia atao anaty tanana indray. Ohatrany hoe habeana 50 izao raha ohatra ka voloko ohatran'ny lava be ohatra izao a, habeana 50 izao ny ilaina atao amin'ny tanana. Dia afangaronao tsara ohatra izao, dia sarahana roa volonao a, dia atreto midina ny asiana conditioner, atreto midina ny asiana conditioner, izany hoe iny volonao iray manontolo iny ny asiana fafadiana ny lohanao. Dia rehefa misy ambokely moa izany ilay izy dia afaka atao ohatran'izao ihany a, izay ny fanaoko, ataoko safoko amin'ny lohako ohatra izao fotsiny fa tsy finoana conditioner izany a, tsy hodidoha ity sy volo akaiky ny hodidoha. Ok, dia rehefa vita izay a dia alaina amin'izay ilay volo anankiroa ilay efa ohatra izao teo izany a, alaina amin'izay iny a, dia somary ohatrany hoe volo fatorana izany ilay izy a, dia maka pince ohatra izao ianao, pince ohatra izao no mety a, pince crabe ohatra izao, na ihany koa raha ohatra ka mahita anareo fa tsy haiko na misy an-dago na tsy famatoram-bolo izany hoe ohatra izao ilay materiel izany hoe tsy sosoa akory a, tsy sosoa izany hoe miala amin'ny resaka fingotra mihitsiny ianao fa zavatra tsy farengotra amin'ny volonao izany no ilainao, izany hoe ohatra tony a any amin'ny japonais na chinois ireny toeram-pivarotana ireny misy azy, na crabe. Dia rehefa vita izay a, izany hoe tazominao eo ilay volo a efa misy an'ilay après shampoing, dia ajanonao elaela eo ilay izy raha ohatra ianao ka manana chapeau de bain. Raha ohatra ianao ka manana chapeau de bain dia iny a, ok, hanaovako izany ilay izy aloha dia hitanareo. Dia hanaovana izany chapeau de bain iny a, dia mandro ianao, izany hoe ny loha ny sasana voaloha dia avy eo a sasana ny vatana. Dia rehefa mandrapa vita ny vatanao rehetra, tsy haiko izay fanasanao ny vatanao a, fa rehefa vita izay a dia izay vao miverina sasana. Dia rehefa vita daholo amin'izay izany ny vatanao rehetra dia asoronao anatin'ilay chapeau amin'izay izany a ny volonao. Rehefa tsy manana chapeau ianao tsy maninona fa ilay volo avela ohatran'izao mihitsiny izany a no ilaina. Dia asoronao amin'izay ny volonao a, hoe ohatrany hoe andeha ho sasana izany izy a, dia maka figo ohatr'izao ianao. Dia tsy figo, ilay figo any adago ilay kely nifitifiny kely ireny tompoko ny ampiasaina, tsia. Dia tsy ilay brush fanongonao volo isan'andro ihany koa tsy iny koa ny ampiasaina fa mila mitady mihitsy ianao a brush ohatra ny tony, na any amin'ny salon mihitsiny ary ianao mividy tsy maninona fa assure fa misy ohatra tony any amin'ny tsenatsena kely any Analakely na Antsiako ireny e, fa mila ohatra izao na any amin'ny tsena sinoa ary mividy tsy maninona. Tsy ilaina an'ity, tsy voatery misy an'ity fa ilay borosy misy ilay nifiny misaratsaraka be ohatra izao mihitsiny izany a no ilainao. Dia ilay volo mbola misy an'ilay après shampoing na conditioner iny a, dia iny izany a no gonao tsara ohatrany hoe ataonao izay mampiditra an'ilay volo, ilay produit rehetrarehetra any anatin'ny volonao rehetra any izany. Izay izany a no
izay zany a no ilaina an'ilay ilainan'ilay fanokona an'ilay folo. De rehefa okonao vofohokonao tsara ilay folo a de sasanao indray, de mazava ho azy avany ny rano a de sasanao fotsiny a ohatran'izao ilay izy. De rehefa manala an'ilay rano amin'ny folo amin'izay, alaina ilay folo a de fiazina ohatran'izao, ohatrany hoe na ohatrany afaka fiazina ohatrany ahoana re zany mana lamba fiazina ohatran'izao, fa tsy ohatra izao zany tena tsara kokoa satria lazaika ny hoe malemy ilay volo a de mila gentil zany ianao, mila tsara fanahy kely amin'ilay volo ianao zany. De izay ny famihazana volo, raha volo fohifohy de mazava ho azy stoa fiazina ohatran'izao ilay volo azonao ô, fa tsy mila korotakorotanina be zany ilay volo e an. Rehefa vita zay, rehefa voafidy tsara ilay volo a de ohatran'ny anahy zao a saison zany a ny farany teo a de nifatotra fatorako ohatran'izao ilay voloko a, de mariako fa ity no ampiasaiko izany hoe tsy sosoa na fingotra fa zavatra tsy faringotra aminazy zany a, de fatorako ohatran'izao zany ilay voloko aloha satria mbola mikarakara vatana indray avy eo manisy lotion sy ny sisa, manisy menaka sy ny sisa ny vatana vatako izany. De vita zany izay a de iny amin'izay zany ataoko a rehefa miala ao anaty douche a. Ok, de rehefa amainina amin'ny serviette amin'izay ary ilay volo an, amainina amin'ny serviette amin'izay ilay volo de ohatran'ilay nataoko teo ihany hoe fiazina ohatran'izao de alainao zany ilay serviette a, tsy nentiko ilay serviette fa mety ity, alainao ilay serviette ohatrany hoe ohatr'izao de fiazinao amin'iny serviette iny zany ilay volo a manala an'ilay rano. Raha ohatra ka moa mbola be rano be a de fiazina ohatran'ilay lazaiko teo ihany aloha de izay vao fiazina amin'ny serviette. De rehefa ohatr'izay zany de lasa mandimandina amin'izay ilay volo, dia hoe efa miakanjo zany ianao amin'izao. Ok, efa réalité amin'izay zany tsika izao. De ny zavatra fataoko zany a, ny produit fampiasaiko a de anankiroa ihany, migaga nareo hoe anankiroa ihany fa tena anankiroa ihany no produit fampiasaiko, de ity anankiray ity ny tena fampiasako efa hatramin'ny 2010 ity produit ity. Ok, asehoko anareo ety an'ilay izy zany a, ohatr'izao paozipaoziny any amin'ny grande surface ianao mety mahita an'ity, de amin'ny espasin'ny produit ethnique koa ilay izy, hair polisher ilay izy a sy heat protector zany hoe de straightening serum, izay ny tena zava-dehibe a straightening serum zany hoe sady ohatrany hoe rehefa mampiasa any an-dakozy ianao rehefa mampiasa serum de ohatr'izay zany a ity mampamandimandina ny volonao zany, ya mikarakara sy mampamandimandina ny volonao. Heat protector zany hoe miaro ny volonao, miala tsiny fa tena takona indray ilay masoandro a fa tohizako ihany ity, miaro ny volonao amin'ny hafanana, heat protector. De straightening serum a, serum izay fanatsorana volo, izay zany tena izy a fanatsorana volo. De hita raha hitanareo ohatra izao a olioly be mihitsy ny voloko, de zahako le mampiasa an'ity a tsy manatsotra an'ilay voloko iny satria amin'ilay misy nifinifiny be raha ohatra ka ianao tsy olioly volo a de tsy mampanina anazy mihitsy ny, fa hitanareo izao mbola olioly ny voloko. De ny fampiasaiko anazy amin'izay zany, alaiko ohatr'izao ilay paozipaoziny packaging an'ilay izy a de misokatra de ohatran'izao, de kely fotsiny a no ataoko amin'ny tanana, tena kely de kely tsy haiko na ho hitanareo fa izay fotsiny ihany ataoko amin'ny tanana, de afangaroko amin'ny tanana ohatran'izao, de eto amin'ny lohamboloko eto fotsiny a, tsy lohambolo moa izany fa hodidoha, eto amin'ilay manodidina ny tarehiko eto fotsiny izany a no asiako an'azy aloha, de izay ambiny amin'ny tanako amin'izay no ataotaoko amin'ny volo ohatran'izao, izany hoe ity manodidina ny lohako ity mankony a no tena olioly be zany e, de izay no antony ampiasaiko an'azy eto. Raha ohatra moa ianao ka hoe tena anatsotra volo a de mazava ho azy a fenonao an'iny a ny volonao iray manontolo, de tsy asavoritana indray ilay izy a fa ohatran'izay nataoko izay fotsiny ohatr'izao a, de
ohatra izao a sy ohatra izao. Izay zany le izy. Ok, dia rehefa vita izay a, dia ny faharoa dia ity produit ity tsy voatery ity mihitsy no ampiasainareo a, fa rehefa misy miteny fotsiny a, huile d'argan, argan oil. Izay zany a no key, izay zany a no ilaina. Argan oil. Dia izay fotsiny a, misy pompe, efa misy pompe izy ity mahafinaritra anazy a, dia pompe kely amin'ny tanana indrimpandeha fotsiny a, dia afangaro kotran'izao a, dia iny izany a no ataoko amin'ny voloko rehetrarehetra. Dia satria izaho efa zatra manolana volo a rehefa maina izy, dia izay izany a ny antony tsy asiako an'ilay serum nataoko teto amin'ny lohako teto a amin'ny voloko rehetrarehetra. Fa raha ohatra ka atsotrako ny voloko a, dia iny fotsiny a, iny produit iray iny fotsiny a no ampiasaiko. Dia tsy mampiasa an'ity raha tsy efa vita ny style, efa voastyle ny volo. Fa ity izany a satria rehefa maina ny voloko rehefa avy eo a dia aholako. Dia izay izany ny antony anasiako an'ilay izy amin'ity. Izay aloha izany ny androany e. Ity voloko ity izao mbola indrasako ho maina tsara. Efa kely sisisy dia ho maina, dia indrasako ho maina tsara izany a, dia izay vao ampiasaiko fera. Dia izay koa izany a no afatra farany tiako hoa ampita aminareo hoe, raha ohatra ka mbola mety a, raha ohatra ka mbola tsy maika ny waiza ianao fa manana fotoana tsara, dia aleo a amainina naturel, amainina ara-boajanahary ny volonao. Izany hoe aza mampiasa brushing ny amainana an'ilay volo a, fa aleo amainina naturel, satria ny hafanana rehetra izay ampiasainao, ny fer rehetra, ny brushing rehetra izay ampiasainao amin'ny volonao a no maika a manimba ny volo. Dia ohatr'izao izany ny voloko ry zareo rehefa tsy atao. Olo be ohatr'izao mihitsy ny voloko rehefa tsy atao. Mais bon, izay angamba aloha ny androany a. Dia misaotra betsaka anareo rehetra nijery a. Ialako tsiny raha ohatra ka mandehandehibe le information, fa ingane mba azonareo ihany tiako lazaina. Dia izay angamba aloha ry zareo fa tia manaraka indray a. Dia veloma daholo indray andreo.